Ndao andramana e! Izy Dina a! Izy Sarah a! Dia izay a! Food lovers! Androany izany tsika handeha ho any amina restaurant anankiray indray izay eny Tsiadana. Restaurant sinoa izy io a! Ny anarany moa dia. La métisse cantonaise. Oui, voilà. Ho entinay any indray nareo a, hanandrana ny plat-ny zareo tsika, dia hijery ny resaka prix. Dia jerena ny rapport qualité prix, jerena ny qualité-ny, dia hanao rapport kely aminareo izay. Hiaraka hisakafo tsika izany amin'ity indray mitoraka ity indray. Tena marina an, saika tao amin'ny tandem izay nandeha fa tamin'le nankao amin'ny tandem dia milahatra be ilay izy dia avy eo izay nitady aza nisy resto kelikely teo an, dia tany izay nandeha. Zay. Andao ary tsika e! Eny ary, aiza ho aiza moa le la métisse cantonaise Sarah azafady? La métisse cantonaise a, hitanareo mandeha, raha ohatra hoe mandeha bus nareo dia mandeha 119 dia le amin'le lalana ho any Ankatso iny dia tsy tonga any amin'ny Akondro a, le arrêt Akondro fa aty ambanimbany. Misy hopitaly inona moa? MM 24. Mpitsabo mikambana. Dia eo akaikin'iny mpitsabo mikambana iny a, misy alohany izany e, misy plaque hoe la métisse cantonaise, izay moa ny anarany e? Izay ilay izy, tena izay mihitsy. Dia ahoana fahitan'lah ny accueil an'ilay ilay toerana tamin'ilay tamin'ilay tsika tany? Ny antsika aloha izany a, azo lazaina hoe mandray tsara ihany ilay olona ao. Satria vao tonga dia mba nahazo parking. Tsy nisy olona koa moa ilay izy dia hitako hoe normal ilay accueil ny raha anona fa tsika sisa ny clientèle. Fa mbola mila jerevana ihany hoe ohatran'ny ahoana ny comportement zareo efa be olona. Dia tonga dia voaray tsika nahazo place tsara, tsisy olona vide tanteraka. Ny sakafo tonga dia nisy nandray ny commande. Dia au final ilay izy teo amin'ny 25 minutes à 30 minutes eo an, ny préparation zareo an pour firy plat moa no nalaintsika? Be dia be, anaky dimy, anaky dimy angambany. Cinq plats, cinq plats. Dia marihana fa mampatonga anay manao an'ity vidéo ity an, zavainay kely an, food lovers izany izay ohatran'ny Olona retraretra aty resto ohatran'ny couple retraretra aty resto a, dia mitety resto foana ny ataonay isaka tsy isaka hariva fotsiny hoe mba indray mpandeha isan-kerinandro. Dia nampataonay anao ity vidéo ity a, hanampiana anareo couple na mbola mpisipa nareo na mbola efa mpivady na fianakaviana famille n'iza n'iza zany a, dia amin'izay mba miara Fanampy tsika hoe aiza misy resto tsara dia andao hoe andramana. Dia izay vao tonga an'ilay vidéo anay hoe andao andramana e! Dia izy an akaikin'ny hitanareo io izao ilay lalana Ankatso. Iny lalana 119 andeha miakatra ho any Ankatso. Dia izy an mandeha amin'iny mandeha amin'iny an mandroso an tsy tonga eo amin'ny hopitaly an. Dia io vavahadiny eo ambany eo misy plaque hoe la métisse. Dia tandem juste eo akaiky io. Andraisika manaraka saika tany izay teo fa milahatra be mihitsy ao. Milahatra be tena milahatra be sady Saint Valentin androany. Anankiray an. Dia soupe pâte blanche au poulet anankiray. Inona ny accompagnement les croquettes de poulet? Nga tsisy accompagnement? Misy miaraka aminy? Inona no izy? Riz sa? Les croquettes de poulet an'i Tiffany? Tu veux, tu veux manger quoi avec? Azafady ny croquette marina lany. Fa misy poulet ankoatran'ny. Fa ny croquette ihany lany. Les nuggets io ao an? Ah, misy io. Ohatry ny ahoana ny habetsahany? Eh, le habetsabetsaka tsy voatanisa fotsiny fa habetsabetsaka ihany. Ça, on va prendre le steak pané au lieu de poulet pané. Ataovy steak pané akia. Dia atao bien cuit. Ah non, riz. Riz blanc. Dia ilay spaghetti bolo. Dia ohatran'izao zany ny carte an'zareo. Tsisy contenu. Dia misy soupe, karazana soupe. Dia misy nem pork. Nem pork. Dia asiana nem assiette iray. Dia misy pâte blanche, dia misy pâte sautée. Ny miandry efa niteny indry. Dia aka crudité ve tsika sa tsy aka? Non, c'est bon. Asiana bouillon fotsiny miaraka aminy. Non, c'est bon, moi je veux pas. Oui, mais Tiffany peut-être? Misy volaille, misy rehetrarehetra zany. Bon, standard. Tac, tac. Tac. Dia manao livraison koa zareo. Ino? Andramo? Ty ve? Malemilemy? Misy sauce spéciale. Papa? Nasiana sauce soja ve safany? Maman, afaka andramako kely ny fourchette indray. Tsy maninona. Tsara dans quel sens? Le rony ohatry ny ahoana? Ron'akoho sa rona? C'est bon, mais c'est bon. En fait, il y a beaucoup de fromage. Mais moi, j'ai pas trop de fromage. Spaghetti bolognese zao zany a, tsy le mena be le ohatran'le mahazatra iny. Tsy hoe mahazatra moa zany fa mety ohatran'le izy. Tsara be. Tamin'ity angamba 4000 ariary hono verre. Pour 4000 ariary aloha mahazo jus iray litre sy tapany ihany tsika fa na izany ary. Tena marihiko eto moa izany fa quantité tena pour 10 000 ariary ny quantité an'ilay izy tena be dia be. Après koa ilay izy an, miankina amin'ny olona mihinana azy satria ialahy zao mety hoe kely fotsiny dia mahavoky an'lah. Fa ho an'olona mazoto homana izany dia tena afa-po e. Andao andramana e! Avy ao amin'ny restaurant tao Tsiadana izay, La Métisse Cantonaise, efa hitanareo eny amin'ny vidéo iny ihany ilay izy. Dia première impression-nay izany aloha. Niditra tamin'ilay toerana, ilay toerana tsy tena hoe waouh. Raha ohatra hoe oharina amin'ilay cadre tsara be ireny izany dia izy tsy dia tena hoe izay fa natao ho an'ny rehetrarehetra. Tsotsotra. Calme calme, calme calme aloha. Du moins zavatra hitanay tao calme satria tsisy Tsisy olona mihitsy tao na ny anankiray ary. Trop calme. Fa tsy hay izay tena réaction rehefa andavanandro. Ie, ohatran'ny be olona hono ao, malaza be olona rehefa amin'ny atoandro, rehefa amin'ny ora fiasana. Fa androany aloha andro alahady dia androany izay nankao an. Tamin'ny roa sy fahefany teo izay no tonga teo dia hoy izy zareo hoe amin'ny roa sasany hono izy mihidy an, dia dimy izany ilay ao ambany an, dia ny invité-ny izay an tany ambony izay mipetraka. Raha ohatra ka hanome naoty izany izay an, raha raha amin'ny maha izay Amin'ny azy resaka izay an, cadre io an. amin'ny maha ohatran'ny Cadre hoe fotsiny olon-tsotra mbola anay tsy izany. nisy ny sakafo aloha teo. Cadre dia firy ny ametrika sur dix? Ataontsika hoe six sur dix. Six sur dix an, raha izaho manokana fa maninona six sur dix ny ameko an, ilay izy tsy hoe rehetra, tsy maloto fa ilay izy izany tsara e, tsara tsara fa mbola be dia be ny zavatra azo hatsaraina. Mbola be dia be ny zavatra azo soloina sy ohatran'izany satria amin'ny maha restaurant ny restaurant dia be dia be ny fiovana sy ohatran'izany dia nefany ilay izy izany ohatran'ny hoe fahitako an'azy ohatran'ny hoe efa misy taona ohatran'ny hoe misy zavatra efa tsy nisolo efa elaela, zavatra efa tsy ampy fanatsarana. Ny anà izany ny point somary insisteko kely an, Eo amin'ilay luminosité ao anatin'ilay restaurant somary ambanimbany, somary maizimaizina izany ao amin'ilay resto, ao amin'ilay toerana en général an, dia ny rindrina koa efa somary simbasimba, efa miepakepaka tratran'ny ny andro sy ny fotoana mandalo, dia misy accessoires ohatran'ny hoe any amin'ny ny chemin de table sy ny nappe an, Inoako angambany fa efa tokony hiova kely an, hihatsara. Zay ny hevitray an, fa le izy an entina hanatsarana anareo, raha ohatra hoe mahita an'ity vidéo ity ny tompony le ao amin'ny la métisse cantonaise an, de izy tena ampitiavana be mihitsy, tsy hoe fanakianana, tsy hoe fitorahana voninkazo an, fa tena hoe zay zany ny impression anay amin'ny maha hoe client anay, de zay koa ny tanjonay amin'izay resto rehetra mbola andalovanay any an. Dia tempo zay. Resaka sakafo zao tsika a. Raha ny sakafo indray aloha tany amin'ilay toerana, nafana tsara aloha ny sakafo. Inona avy moa sakafo nalaintsika? Nalaina soupe pâte blanche au poulet anankiray a, spaghetti bolognaise iray a, steak pané anankiray a, accompagnement avec riz a, jus anankiroa a, jus anankiroa, dia misao spécial anankiray. Zay zany no plat nalainay tao de en général le izy tsara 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 noho ny moyenne aloha zany de note décider-nay omena an-jareo tamin'iny volet anankiray iny Aleo aloha mifanaraka tsara isika. Firy ny note? Ataontsika hoe six et demi. Six et demi. Six. Six et demi. Ie, six et demi. Six et demi. Six et demi no omenay an, satria maninona? Satria six et demi ilay izy satria tsara ny sakafo an, nafana tsara daholo izay zavatra nohanina ary ny tsirony an, hita tsara hoe ilay maha tsiro na resto chinois anazy fa Par contre ny bémol kely azontsika raisina amin'ilay izy an, misy izany an, izay hoe Nisy a, ialana tsiny amin'iny a. Fa bémol kely azontsika raisina tamin'izy izy a dia Dina za mety asia bémol foana e. Tsy prononcer tsara le goût an-jareo. Tsy ampy misy fotoana zao le misy le misao zao a somary natsatso kely dia tsy maintsy nisy saosy soja teo amin'ilay latabatra dia tsy maintsy nasiana kely an'iny izy vao niakatra ny goût an'ilay izy. Fa. Azavaiko kely vetivety a, pardon, le izy a raha ohatra hoe nareo tsy tia sakafo matsiro be Zay angambany. dia mety aminareo le izy fa zay a goût anay sy Dina zay mantsy ma Samy manana ny goût-ny zany ny olona e, fa zay a ny fahitanay an'le izy amin'ny fitiavanay an'le sakafo a, ny itenenanay an'le izy ty ny amezanay anao teto, de zay moa ataon'i Lizy hoe six et demi namenay. Nefa nefa le izy a côté raha ohatra hoe bien assaisonné koa le izy, misy assaisonnement le izy a fa tsy Tsy ampy ampy, kely, tsy un ampy autre kely, goût. tsy ampy kely satria ohatrany hoe mba mampiasa tongolo gasy kokoa izy a, ny beurre ampiasainy rehefa mi-sauter pâte ohatrany a, tokony mba Le beurre tsara. goûteux, voilà. Izy koa arakaraky ny vidiny, arakaraky ny prix-ny a, dia ny sakafon-dry zareo a, arak'ilay hitantsika amin'io vidéo io ihany a, Entre 8000 ariary jusqu'à 17000 ariary eo entre an'izay zany ny prix-ny. Dia azokazonareo an-tsaina zany hoe ohatrohatry ny ahoana. Fa nefa nareo zany raha ohatry ny hoe miteny hoe ah izaho zany ah hividy paty na 16000 ariary zany ah, dia mba misy zavatra endrasanareo kosany. Ohatra hoe zavatra nendrina zao soupe au poulet. Dia ahoana moa fahitana an'ilay soupe au poulet? Soupe au poulet zany ilay izy aloha raha resaka quantité no resahina, ho anareo izay gourmand ohatran'ahy, Tena tsara, satria tena tsy lany le izy ho an'olon-droa angamba izany raha ny tokony ho izy. Fa par contre an, somary natsatso le izy. Be garniture an, ça c'est top, be garniture le izy an, fa tsy ampy resaka gout, hoe vao mihinana anankiray aho dia miandry gout an, matsiro, hoe tsy hoe amin'ny maha soupy azy tsy voatery hoe matsiro be an. Fa misy minimum na tsiro endrasanao fa à la limite ilay izy somary manakaikikaiky kely an'ilay goût hoe fade fa matsiro tokony ho tsaratsara kokoa noho izany ilay izy raha mampiakatra kely ny assaisonnement-ny izy. Izay ny avis-ako ana manokana. Nenà indray Nanao aho. ahoana ilay Sarah ilay spaghetti? Ilay spaghetti a bolognaise a, tena bolognaise be mihitsy ilay izy, be dia be mihitsy ilay izy. Araka ilay notenenin'i Dina teo an, zareo aloha quantité a tena tsy mitsitsy ry zareo e. Mifanaraka amin'ilay prix izany an ilay quantité an'ilay sakafo. Par contre an, ny ny indro kelin'ny mpandrafitra hitako tamin'ilay izy an, Tsy ampy tsiro, ohatran'ilay notenenin'i Dina teo zao ohatran'ny hoe za zao raha mihinana spaghetti bolognaise an, dia na le paty tsotra amin'izao tsisy n'inon'inona ary an, tokony hoe mba misy tsirony izany ilay izy, dia ny an'zareo an somary izay no hitako hoe tsy ampy tsirony kely izy, somary matsatso aminay izany ilay izy, matsatso hoe tsisy tsy quantité ilay izy an fa tsy tena qualité be, zay. Dia nefany an ny ase ny le bolognaise le sauce bolognaise an misy vin an, misy beurre an, misy zavatra rehetra Mahay rehetra. zareo. Tsy be voatabia be le hitanareo iny tonga dia menamena be spaghetti bolognaise be menamena be ohatran'ny ity loko menaka ity fa le izy an zavatra soft le izy. Fa zay, tsy Tsara ampy ka. qualité kely fotsiny dia tonga dia milay be. Tonga dia Tsara. mampihomehy be ny Miezaka, miezaka be izy. Miezaka be aza Zay mahay zany ny hoe mba tsaraina kely. Point farany par rapport amin'ilay service mahakasika an'ilay hoe mba mila uniformiser-na ihany un minimum. Efa nanome naoty moa tsika? Naoty? Mbola. Mbola ka. Uniforme. Naotin'ilay service zany an dia Sept sur dix. Sept sur dix namenay satria ilay nazavain'i Dina lava be be da be teo an, dia mbola misy hazavainy kely be da be Le farany. farany, le farany indrindra, Dina mantsy ohatran'ny lasa hoe mpanakihana foana anatin'ny Tsy manina vidéo dia za le fa manatsara dia tianareo ah. fa le farany an, tiako ho notena kely amin'le service an, le mba uniformiser-na le service. Ohatra hoe mba misy tenue kely, mba misy cache bouche, mba misy pro anona. Tsika ary tsy nanao cache bouche nakao. Ah non! Le izy zany manaiky aho hoe tsy nanao cache-bouche tsika fa le olona manome an'le service mba tokony un minimum manao Eny e, respect resaka an'le hygiène zany no hygiène. tian'i Gina tenena hoe mba Ma- mahafinaritra ohatry ny hoe mitovy daholo ny uniforme Voilà. zareo sy ohatr'izany satria tsika tsy hoe any amin'ny gargote eny amin'ny sisisisiny akory tsy hoe mifona amin'ilay gargote eny amin'ny sisisisiny a. Fa tiako tenena hoe nareo zao ohatra hoe tsy voatery manao uniforme mitovy, tsy voatery ohatr'izany fa Nefa ry zareo no tena manao a. manao zareo. Tena manao zareo, tena Tena manao manao tablier zareo, zareo, tena ah. manao satroka. Fa zao a, c'est un minimum zany hoe mba manao uniforme daholo a, efa manao service mba fantatry ny olona miditra koa amin'izay hoe hoe iny le serveur. Fa raha tsy fantatra dia ohatran'ny hoe mpisakafo dia na izinao ary hisalasala hi-interpeller anazy hoe ino le serveur na tsia. Izay angamba no farany. Dia raiso le izy. Ireny hoe tena tsy manam-panahy, raisin'izay mahazo azy. Dia izay nampahatonga ny nanao an'ity vidéo ity hoe ndao andramana e.